Mbola vaovao mahakasika ny fitantanam-bola hatrany fa eo anivon'ny distrika kosa indray noho ny fangatahany solombavam-bahoaka dia nahematra amin'ny farany volana Jona indray ny fahafahana mampiasa ilay vola 400 ariary ho an'ny taona 2024 famatsim-bola ho an'ny fampandrosoana ifotony any amin'ny distrika na ny CLD tokony farana amin'ny farany volana aprily ity izany. Efa ny fanarahany antenera-pirenena sy ny ministera ny-teti-bola sy ny vola izay daty izay raha ny fanamarihana noentin'ny sekretera jeneral ny ministera ny vola Alexandre Randrinasolo. Izany fanemoran'izany dia vokatry ny fahatarana teo amin'ny fanatanterana ny dingana rehetra hanafahana namoaka ny vola ka dia nitarika tamin'ny fahatarana ny fanatotosana ireo tetikasa ihany koa. Distrika misy 10 mahery amin'ireo 740 no tena nahavita tanteraka ny tetikasa hatreto. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika tsy mbola tanteraka androany ny fiverena ny Radora Barlala sy ny namany amin'ny asany teny ivato izy ireo io maraina io fa tsy nisy ny tompony andraikitry ny kompania mpitaterana Air Madagascar nandray azy ireo fa dia taratasy no napetraka. Ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny Claudia La Solution sy Laza Morgan. Taoriny ny fitokonana nataon'ny mpiasan'ny kompania Air Madagascar ny volana Jolay 2024 no nandroana ireo syndikalista efatra. Nisy ny didy fampiatonany voaka ka tokony miverina amin'ny asan'izy ireo. Ny antsonjian'izy ireo teny ivatandroany dia ny anatanteraka ny didy pitsarana grosse d'exécution manafoana ny fandroahana azy ireo izay. Tsy nisy ny tompony andraikitry ny orinasa Air Madagascar nandray azy ireo teo anivon'ny direction d'exploitation fa dia taratasy no napetraka. Zavatra raha mahita teo zany aloha ny Air Madagascar ny tompony andraikitra tsy isy mivoaka fa dia olona responsable en sécurité zay prestataire navoakan'izy ireo. Na izany na zany fa téléphone ihany dia nametrahany ny atao sommation interpellative izy zany ka dia miandry zany zay zay fanapahan-kevitra raisy Air Madagascar amin'ny apitry satsy apitra fa raisina totohinana ho tsy fanatanterahana didim-pitsarana zany zay rehetra manotohana amin'izay. Efa 12 volana izay no tsy nandray ny asa ny Radora Barlala sy ny namany ary mbola tsy nahara ihany koa taratasy fanamariana fa foana ny fifanarahana arak'asa. Mahita zany fa efa nasursis exécution zay zay niaraka tamin'ny grosse d'exécution zany hoe fampiatona dia tsy nitanterahana zany ary manana procès verbal de non exécution izahay fa noentina tena nivo fampanoavana fa classé sans suite efa nitorina ihany dia nahazo annulation zany zay zao fanafoanana miaraka amin'ny grosse dia mbola tsy tanterahana ihany koa dia hita zany mauvaise foi. Ao anatin'ny tany tandalana dia tokony tanterahana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana raha nambaran'ny maître Lala. Nanamafy koa ireo mpiasan'ny Air Madagascar izay miandry ny famerenana azy asa fa dradradradraina ny hoe tany tandalana ary manantena izy ireo fa ho tanterahana izany.